Miisa telo ambinimpolo ireo omby tafaverina tamin'ny tompony nandritra ny iray volana mahery niasan'ny agent de sécurité et de défense karafantsika teto amintsika. 15 ireo dahalo natolotra ho an'ny zandary, iray kosa ny fankanankeriny nandamoaka, miisa 5 ny bala azo ary fitaovam-piadiana kalibra 16 miisa ray. Na dia ho avy miady amin'ny tsy mikoaretina COVID-19 amin'izao fotoana izao izany dia manome ny tsiozavatra ny miaramila ato amin'ny agent de défense et de sécurité en karafantsika miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ka nahitamlokany izany. Raha jerentsika manokany tao amin'ny distrikan'ny Ambatobohely dia tamin'ny 15 mars 2021 teo tao amin'ny kommune ambanivohitra Ambarimay nisy omby 8 nisy nangalatra tafaverina amin'ny tompon-dolo ireo ary dahalo iray voasambotra ka natolotra ny zandary. Tamin'ny 8 marsa teo tao ihany tao amin'ny kommune ambanivohitra Ankijabe dahalo 4 tratran'ny patrouille teny Antanimbary nanapaka vary dia natolotra ny zandary moa izy 4 miralahy ireo. Dia tamin'ny 31 mars tao amin'ny kommune ambanivohitra Andiadia Fokotany Belalanda dahalo 9 tratran'ny miaramila sy zandary nanafika mpandrara izy ireo tamina vola 27 million d'ariary nefa any amin'njandary moa izy 6 miralahy ireo. Dia tamin'ny 12 avril androany zany tao amin'ny fokontany anjany mandevy sera tsaramandroso kommune ral tsaramandroso dia nisy omby very anankiray tratra dia dahaly nitondra azy anankiray ary efa tafaverina amin'ny tompony ihany koa io omby io. Raha ny distrika ny maivatanàna ny jerevantsika dia tamin'ny 16 mars tao amin'ny kommune ambanivohitra maivatanàna faharoa nisy omby 8 voasavandreo miaramila nampiaia araka ny renseignement azo ihany dia nogiazana avokoa ireo omby 8 atao fanadiadiana. Dia tamin'ny 15 mars 2023 ty ihany tao amin'ny kommune ambanivohitra Tsararano nisy omby 6 very tafaverina amin'ny tompony ny 5 ary ny ray nivonin'ireo jiolahy. Tao amin'ny kommune ambanivohitra Antanimbary tamin'ny 25 mars nisy omby very 40 nisy nangalatra ka tafaverina amin'ny tompony avokoa ireo omby 40 ireo dahalo 2 mitratra tamin'izany ary efa natolotra ny zandary. Dia tamin'ny 3 avrily tamin'ny kommune ambanivohitra Andriba nisy omby very 80 ka tafaverina amin'ny tompony avokoa nandositra ireo dahalo dia tsy misy tratra. Raha ny tao amin'ny distrika amin'ny saratanàna tamin'ny 8 avrily tamin'ny kommune ambanivohitra Isiko nisy omby very 60 tafaverina amin'ny tompony avokoa nandositra ireo dahalo rehefa nifaindona indreo misesy ary mahatsara marionety fa mitondra kalaky izy ireo. Tamin'ny 8 avrily ihany tamin'ny kommune ambanivohitry andrenivohitry Tsaratanàna nisy renseignement azondreo miaramila fa misy olona mikolokolona hanao kidnapping azo ara-potoana moa ny renseignement dia tratra teo ampikasana hanao an'izany ilay jiolahy ary dia efa natolotra ny zandary miaraka amin'ny basy mborona kalibra 16 sy bala misa 5. Mbola mitoy ny ezaka ho an'ireto miaramila ireto ary anisan'ny vinapetraka ny fanamafisana ny fametrahana ireo miaramila any ambanivohitra na ilay antsoina hoe dasy na izany aza toy ihany koa ny asa tao eto andrenivohitra fiara-miasa amin'ireo mpitandro filaminana afo ho iatrehany ny jeneraly.